Ahoana Marina. Ny mitondra firenena mihitsy no Tsy Hain'I Rajoelina. No dradradraindray ny filoham-pirenena ankehitriny io tamin'ny fampelezan-kevitra fa isan'ny velorano ny voalohany ny tsy fandriam-pahalemana. Ho tapitra ity ny fehim-pitom-piasany, atraizan'ny fandriam-pahalemany malagasy, mandrala volovy ve ny malagasy amin'izao fotoana? Mahavita ny asany ara-dalàna ve ny mpitandro ny filaminana, izay nolazaina sy nirehariana tamin'izany fa hovatsiana fitaovana? Ny tazana aza dia ny malagasy izay tovy aminy, tsy mitovy hevitra amin'ny mpitondra ihany, no sain'ny mpitandro ny filaminana eto amintsika ampiororoana. Ankoatr'izay, dia atao mifamadika indray ny zava-misy, fa atao ireo dalo sy mpangalatra indray no mandrefy ny mpitandro ny filaminana eto amintsika ankehitriny. Tao anatin'ny 4 taona izay nitondran'ny Rajoelina izao, dia mirongatra izay tsy izy ny tsy fandriam-pahalemana eto amintsika. Mitaitaindava ny vahoaka, raha mivoaka ny trano, tsy antanàn-dehibe tsy ambany vohitra, fa samy anjakana io tsy fandriam-pahalemana io avokoa. Razoina hatramin'ny tetezamita, dia ny mitondra firenena mihitsy no Tsy Hain'I Rajoelina, sady tsy zakany, no tsy hainy ary tsy voafehiny. Vokany, izao krizy maro lafy iainan'ny vahoaka izao, ankoatra ny fahantrana manara-penitra, dia mbola manjaka ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana manara-penitra. Ny zavatra tokony ho hain'ny mpitondra io dia ny hoe mifandray ny anoanana sy ny fahantrana ary ny tsy fandriam-pahalemana. Olana voalohany eto amintsika arak'izany ny tsy fandriam-pahalemana ara-sakafo. Io olana ara-sakafo io izay toa zary mafaly ny mpitondra mba amoriany sy ampilaharan'izy ireo olona amin'ny fizarana varikely sy menaka kely, falery izy ireo fa betsaka ny olona tonga milahatra vatsitsino sy tosika. Tokony homenatra nefa izany raha mpitondra tena misaina, satria tany mamokatra i Madagasikara kanefa milahatra vary zaraina sisa no lasa andotoko-piainana sy andaniny ny malagasy ny fotoanany. Ireny trangatany kongo ireny no midika fa sahirana tanteraka ny malagasy amin'izao fotoana. Izay ilay tsy fandriam-pahalemana ara-tsakafo. Dia hoy ny fanazavana hoe ilay fahantrana ilay vahoaka malagasy izay tena atao hoe tsy raika amin'ny 20 isan-jato ny vahoaka malagasy tsy mandra fa tena atao hoe efa tafitrany amin'ny 20 isan-jato raha izao raha mahita izao hoe, satria jerena fotsiny ny anaovana jerena izay fotsiny dia raha mijery mpivarotra eny amoron-dalana ianao dia efa mitombo zany hoe le olona zany dia efa mijery an'le hoe argent facile ihany no mora ahitana ny vola malaky. Tiako tenenina dia hoe rehefa betsaka mitombo mpivarotra eny amoron-dalana dia mihantra le firenena, ary mitombo andro manalina zany amin'izao fotoana izao eraky ny fokotany raha efa andrenivohitra, eraky ny elakelan-trano ireo misy toerana malalaka dia fe mpivarotra, ary tsy azo amidy dia amidy daholo. Ary tena mampalahelo aza dia ny tsy valeran'le entana amidy le olo rehefa tena jerena tsy mihoatra ny 5,000 kory. Izany hoe raha iny 5,000 io zany raha azahoan'ny tombarotra eo amin'ny hoe 500 efa mety aminy aloha zay, satria hoe alao misina kely toy izay mandro fotsy. Dia zany hoe le fantrana lalina aloha amin'izao fotoana izao zany no mahatonga an'izay. Inona mahatonga le fantrana lalina amin'izao fotoana izao? Dia mahatonga le fantrana lalina dia voalohany indrindra eo aloha tsy fananana asa. Marina mihitsy izay voalazan'izay. Ny any ambany vohitra miala sy mitsoaka ny toeram-ponenany, saingy mivenjivenjy fotsiny rehefa tonga eto andrenivohitra, vokatry ny tsy fananana asa. Mitombo noho izany ny mpatory an-dalana, tsy manana drafitra mba hitondrana vahaolana momba io ny fanjakana, na dia ny rehareha mafy aza, fa anome asa ho an'ny tanora sy ny vahoaka. Fitangena tamboho no asa azon'ny tanora tamin'izao fitondrana Rajoelina izao. Betsaka no lasa manao asa ratsy, vokatry ny tsy fisiny. Tsy ny tanora ihany, fa hatramin'ireo raim-pianakaviana aza tonga amin'izany, satria ny ankizy tsy malala tsy misy, tsy mahajery ny voamason-jaza izay mitaraina sy miantso tada fa noana. Hoy hatrany mantsy ny fanazavana hoe fanomezana asany vahoaka dia tsy misy mihitsy zany politika matipaika amin'ny resaka fanomezana asany olona amin'ny lafiny rehetra mihitsy, nainy amin'ny tontolo ambany vohitra ny eto andrenivohitra tsy misy. Mba tenena hoe inona politika ty fanjakana ty amin'ny fehadivana amin'ny tsy fananana asa amin'izao fotoana izao, tsy misy. Zay zany mahatonga ilay fantrana lalina amin'izao fotoana izao. Reo olona araka ny teneniko rehetrarehetra reo dia manana
adidiko avana eo fiarahamonina sy natokantrano manana ao tokantrano izy a mamelona fady aman-janany ao tokantrano izy a mampianatra ny fady aman-janany ao tokantrano izy a mitsabo ny fady aman-janany ao tokantrano izy a miaro ny fady aman-janany tsy misy ny atao de tsy maintsy mamorona de lasa rehefa mamorona de miasa ny saina de lasa mandehany amin'ny tsy ao tsolo le fanahy fa lasa mandehany amin'ny zavatra tsy izy avy eo dia zay no miteraka an'ilay tsy fandriam-pahalemana satria lasa manaonao foana tsy ao le fanahy de rehefa tsy ao le fanahy de lasa mitarika hatrany amin'ny hoe fandraisana zavatra mahadomelona de rehefa mandray fa zavatra mahadomelona zay aloha zavany resaka fa tsy voafehitsika koa ny fidirana eto am'izao fotoana zao fa ny morotsitrakintsika de araky le fitenenina hoe pasoara zay te hiditra de miditra zay te hivoaka de mivoaka raha tsy teny zavatra be de be olo lefa mahazo esite fa mbola tafapiritsaka ihany ny zavatra miditra am'izao fotoana zao miditra ohatran'ny produit importé reny ny zava-mahadomelona ny cocaïne ny héroïne eto Madagasikara ny zavatra mahadomelona avy any ivelany any am'izao fotoana zao le drogue dure fa de zany de lasa manao an'ireny lay olona noho le mandray an'ireny lay olona nola tsy fananana dia lasa sasa mananao foana de lasa mandeha mamono olona lasa mandeha mandroba zavatr'olona lasa mandeha maka zavatra tsy han'ny tena ary ny tena aloha zara dia lay fanahy lasa manao tena le hoe zavatra fanaon'ny biby mamono olona sy ny anina mety ho vita fa lay tena hoe lasa manolana ny ao an-trano zanaky ny tena zao na zanabady ny tena zao no aolana satria manino mety le fahatrany sindritra nole finanana ny zavatra mahadomelona mifidoroana an'ireny de lasa manaonao foana de lasa tsy mandeha am'izay izy mazava izany tetika asa petatoko fotsiny arak'izany ny filazana fa manana drafitra matipaika anavotana ny malagasy ao anatin'ny fahantrana izao indrindra fa io filoham-pirenena io raha naisina vita io efa nataony mba hireharyany saingy matoa izao no zava-misy iainantsika eto dia tsy manana vahaolana amin'io izy tsy hamenatra an'io indray anefa ny andainga fanotelony amin'ny vahoaka malagasy amin'ny fampelezan-kevitra ho avy io dia ampanantena indray fa ho ataon'ny paradisa indray Madagasikara kanefa na ny miamia azy ity navadiny indray hoe mirahina ary mifankaty izany ka tena olona mpanavendrana mpiray-tany razana mihitsy fomba fiadin'izy ireo mihitsy moa ity mody miasa ity kanefa asa tsy mahavaolana ho an'ny vahoaka fa fietsika fiatsaram-belatsy fotsiny raha mahakasika ny olany kere tao ikongo ireny izao dia tsy hita ny toyiny rehefa vita ny fizarana vary 20 kilao ho an'ireo tokantrano sahirany dia hoy nisy olombavambahoaka satria le fanampinina ataon'ny fanjakana nge nandalo e ary nahazo be indrindra tamin'le tokantrano ao dia 20 kilao ka 20 kilao zany hoanina tokantrano anankiray a tsy maharitra zany fa izy le teneniko teo hoe tokony mbola isy fandraisana ndraikitra hafa zany anaraka an'iny de fizarana masom-boly dia rehefa voazara le masom-boly a de tokony misy an'izay accompagnement sy misy an'izay fametrahana rafitra mba hahafahany misam-piarahamonina mifampifehy zay fa raha tsy zany a tsy tafavoaka satria lasa mifangalatra le fiarahamonina satria lalipaka loatra le fahantrana lalina loatra le fahasahiranana mazava izany izany no olona manana fomba fijery mahitsy ka samy lazany tsy mety rehefa tsy mahaso vahoaka hatramin'ny oviana tokoa moa izany ny malagasy no tsy andry vary afaran'inga filoham-pirenena io izany taona eto tsy mba anana fomba fiady mba amporisiana ny tantsaha iasa mihitsy ve dia rariny raha mirongatra ilay tsy fandriam-pahalemana satria izay mba manana kely dia angalariny hafa izay tsy manana sy inona dia hoy hatrany ny fanazavana hoe de ny olana nefa de zao hoe rehefa samy sahirana mpiray tanàna de zay manana kely angalariny ny hafa de zay no mahatonga ana miverina ihany ary hoe ameo sedra ny any fotony mametraka dina ny fandriam-pahalemana dina ny famokarana zay tovolahy rehetra tsy miditra an-dakilasy tsony ka mihoatra ny 20 taona de mila manana karne mpamokarana de nisa mpiarahamonina nisa kinodina no mamaritra hoe zao ny zavatra tsy maintsy ataonao zao ny zavatra tsy maintsy ataonao de mifanara-maso
any zao de hoe fambolena kondro fambolena mangazo ny tena hoe mety am'le tany satria tsy de manana velaran-tany malalaka ambolena vary de zay zany no diktena ao anatin'lay dinam-pamokarana hoe tovolahy mihoatra mivalambe folo taona tsy mianatra ntsony de mila manana fototra-kondro zato mila manana volo-kazaha na volo-mangazo zao vala na zao dia am'izay fotoana zay ny rehetrarehetra no engagé rehetrarehetra no miaraka manao de mifampiambina fanaramaso fa ny olana am'izao tsisy zay zavatra zay de zay mbola manao eforka manao kely de angalarin'ny sasany satria efa tena hoe rebaka tanteraka efa tena hoe votanteraka donc mila etsika goavana be ary mila elan vaovao mihitsy apetraka no sehanan'io fa raha tsy zany a olona andritra fotsiny reo olo reo fa tsy ho voavaly olana fa de mbola itoy le kere mazava izany hatramin'ny ovina vao hiala amin'izao fitaintanandava zao ny vahoaka malagasy amin'ity tsy fandriam-pahalemana ity alatra voamaso dahalo mandoro tanàna mpanendaka isaky ny elakelatrano mpangary posy hatrany ana taksy be manam-pahefana mampiroro vahoaka sy samandariko von'olona dahalo mamaly faty ireo no santonany velorano ny Rajoelina iana ny vahoaka malagasy ankehitriny mbola ampanantena indray io fa hofoanany avokoa indray ireny fa hoe omeo manday iray indray izy kanefa efa mitondra aza izy izao mbola izao ihany no iainana ary miamafy noho tamin'ny fitondrana teo aloha izany ilay fitondrana firenena mihitsy no tsy hain'i Rajoelina fa ahoana mariny ahoana mariny